Salama salama aby ry ka. I Meta Paubert Corine avao toy boaka Ambovombe ao na i Madamo Tambaoaxa e faly miarahaba anareo aby androany laha niasa sambako tandroany niasa tsy hoe sambako moa zany fa androany ty andro voaloha'e niasako depuis fiaviako boaka Madagascar zay. Mety ho gaga nareo na mety ho heji'areo raho na mety ho tea'areo raho na mety ho boseka amako ty ila'e, mety ho faly amako ty ila'e, mety ho gaga angamba nareo naho mirehaka ama'areo raho ty izaho miantoky lahilahy. Hum izaho miantoky lahilahy. Maro ty mirehaky te eh ireke heje o lahilahy io bla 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 fa izaho miantoky lahilahy. Fa tiako rehafigny le hoe ty lahilahy ty lahilahy ampiako retoa zany lahilahy tena tena hitako fa tena sahiragny nefa mahay raha ary miady amin'ny fiaignagny izay ny fianaragny ro tavandrai'e ha hahavelogna azy ty fianaragny ro tavandrai'e hahatafavoaka azy. Fantako izany fijaliagny izany, fantako izany fangirifiriagny izany, fantako izany te te hianatse mafy izany nefa tsy ampy le am-pelatagnagny. Izay ro mahatonga ahy hoe magnampy ireo lahilahy ireo zany. Ty raha tiako ho rehafigny zany le izaho miantoky ndaty io tsy hoe raho manam-bola fa na izaho koa sahiragny fa fitiavan-dra fitiavagna te hagnampy fa ty raha ijoroako vavolombelogno androany zany tiako zaragna ama'areo le zao ary antony nahatonga ahy nanao ty video toy. Zaho zany sahiran-tsaigny raho tamaraindraigny. Androany raho nandeha niasa araky rehafiko teo Le naveve ty raha avao ze ajalahy izay, malagasy io eh, tsy tognoniko ty agnarany fa sao de ho halaty fianakavia'ay koa reke na manahaky izay fa malagasy io de nagnantogna ahy reke androany ndeha ampiasa ampiasako ao de guess what hahiareo devinez eh nomea'y toy raho reke ah mba ente'areo moa. Nomey toy raho. Zato dolara. Zato dolara. Vola tsy nampoiziko. Tsy nampoiziko. Io zany tsy raha itegnany an'io ro te hagnampy ndaty fa misy force manosekazo hagnampy ndaty. Na ho agny na tsy ho agny, na managny rehe na tsy managny, misy force izay tsy taka ty sai'o mihintsy. Misy force manoseka azy, mety fitsapagne koa aza kindraikindraiky, hoe manoseka azo zany force ay ty hoe ampeo ty ndaty toy, ampeo ty ndaty toy, ampeo ty ndaty toy. Ny fitsapagne haraho satria fivaha ty lohako tamy maraindraigny zay ro misy avao koa ty ndaty magnome vola ahy izay ndaty tsy ampoiziko mihitsy tena tsy tsy ampoiziko tena tsy nampoiziko. Izay izay le Hery na ataoko hoe herin'Andriamanitra angamba tsy haiko, hery Jesosy, hery Tompo, atahy fitaovagna re, atahy fitaovagna raho hagnampy o ajalahy ireo e, le atahy fitaovagna koa ty hafa koa magnampy ahike koa, izay tsy nieretsereteko, eh eh, izay izay ty hafaliako androany, ijoroako vavolombelo androany eo anatrehan'ny tany sy ny lanitra Fa misy ndaty niavy ampiasanako mpiasako atoa ary tsy ndaty vazaha fa ndaty gasy hein nagnome ahy zato dolara. Nihenoan'Andriamanitra te hoe izaho magnome ndaty io ny tsy raha managne, izaho magnome ndaty io ny mafiady koa agne, fe ie nohenoin'Andriamanitra zany ty fitebitebiko tany maray hoe hatako akory ty hatako akory ty ajalahy retoagneo. De nomea zato dollars raho. Faly raho androany ka tsy ho tanako ahy irery ty hafaliako fa papapapa zato dollars. Izay ry gahy fa veloma aby nareo. Meteza hanao ny soa sy ny tsara mandrakariva. Henoa ty fieretse ty feo ty fieretsereta'areo. Naho ty fo'areo manay zao ty hoe Mila magnampy raho ein, le tohizo anovy igny satria hotrany hoe ao avao i Jesosy ein, ao avao i Zagnahary ein manolo ze lany io na magnampy azo hagnaivagne ty sazy io, tsy hoe sazy moa zany fa hagnaivagne ty fasahiragnao. Izay, izay ty ijoroako vavolombelogno androany. Veloma aby nareo. Meta pobera avao toy boaka Ambovombe ao na Madamo Tambaoax. Peace.